Iena ny fasairana an'ireo mponina noho ny fahavitan'ilay fotodrafitrasa iray miorina eny Ambohimavelona talata amin'ny volonondro eny. Ny firaisankinina an'ireo mpikambana ao anatin'ilay fikambanana antsoina hoe ezaka moa no nahafahana nanangana izany. Tutu sau malin fan kana nantura pi veluma na faofondro puna sa irana mfundu na wanatan fiki ambana na ezak. Fukatin ferame asan fiki ambana nisinur na salepe ira itonje nfuit na fana na nanga na irotan wanjo puna sa irana. Te fitukana nanti tanana vita inti zena ton ni asosisyon ezak. Tia yomu fitukana zan ton ni tupi vofana fitakala pita ina mba azauna su amti tuirana andrano Ambohimavelona ity. Olona firy no azo tombony amin'izay hoe trano ety Ambohimavelona? Ny olona zany maro dimy amby telopolo tafo zany izy ireo a dia mahazo tombony daholo satria eo ny fiaraha-miasa mitambatra. Misy place commune zany eo ambany eo anaovanay fiompiana sy ferme zay rahanay mivoatra amin'ny fiainana andavanandro sy ny faseranana. Dia izay moa nitanjonay mba elana amin'ny ny fahantrana. Dia izay no natonga anay nanao an'ity toerana ity mba elany amin'ny fahantrana tompoko. Fianakaviana sahirana izay nonona teny Ambatobe tany aloha ka nivondrana tao anatin'ny fikambanana ezaka mba hitady toerana mendrika ho azy ireo sy ny asa fivelomany arak'izany nahazo tombony ka nahavita toerana vaovao ety Ambohimavelona talatan'ny volonondry. Ny navitranony trano tompoko a de teo amin'ny telo volana teo nananganana iny trano. Dia ny fandrimbona amin'ny vola moa zany a dia nisy ny partenaira izay namatsy volanay nanohananay. Dia nisy koa moa ny herim-pony vahoaka indrindraindrindra fanampy sy miara-mipandrimbona ny vokon'olona teto amin'ity toerana ity. Tsy ny trano ihany anefa no azon'iretom-ponina ireto fa isy ihany koa ny fandrenana fotom-pivelomana vaovao izay ahafahan'izy ireo mivoatra sy manorina fiainam-baovao.